toy izao ndraiky avana ny teny zaraina zay omenantsika anio mpanazava na mpiaro ny voninahity Kristy ianao olony. Mety misy fahamaizinana miatra manodidina anao, fakapanahy, fahakiviana, tsy fisiana, tsy firarahiana ny tompo, fa ianao vao antso anazava. Araka ny voasoratra amin'ny Korintianina faharoa toko fahaefatra andiny fahaenina amin'ny anaran'i Jesosy hoe fa Andriamanitra izy izay nandidy hoe aoka ny mazava ahazava ao amin'ny maizina no ampahazava ny fonay ho amin'ny fahazavan'ny fahalalana amin'ny voninahitr'Andriamanitra eo amin'ny tavan'i Jesosy Kristy. Mijoro vavaka isika. Raio, manavao ny fanolorako tenao hitondra ny fahazavanao na inona sakana mety ataon'ilay ratsy. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy velona avy any Nazareta. Amen. Mandra-piona tompoko, fiadanane.